Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Nouveau! Découvrez l'univers du très haut débit avec la fibre Family by Telma. La fibre à prix léger chez vous à seulement 149 000 arrières par mois, jusqu'à 300 gigas de data inclus. Études, travail, divertissement en toute sérénité. Testez votre éligibilité en Telma Shop et abonnez-vous. Reo mpianatra reo lazaiko an'lah ry zandry, reo mpianatra reo, reo ange misy tsy mody e! Sady tsy man- sady tsy miaraka an'le maka ary am'le mihazakazaka ery Analakely izy an, no tsy mody any an-tranony fa makaiza? Mandeha misotro toaka, zay no ratsy am'le izy. Tena zany e! Ratsy le izy. Ratsy le izy. Ary ny taiza tanora sarotra. Hitan'lah, tena tena tia zavatra teneniko an'lah. Hitan'lah mahatonga anah tsy ampy torimaso io. Hum? Mino ny zalahy an'ity, mino an'ity zanako an'ity zana-drahalahiko moa zany fa ataoko hoe zanako e. Ny zana-drahalahiko an'ity internet ity. Fa mahavariana io rangahy ty a. Mba fantatr'ialahy moa amin'ny psychologie na ny fianarana momba ny toe-tsaina sy ny ny maha olona ny olona hum? Fa mahavariana ty a. Andraso aloha alohan'ny hanohizan'lah an'izany. Ny ahy la resaka hoe psychologie sy any zany tsisy rarahiko an'izany. Ny ahy ty nitondrako an'le zanako de iny. Teneniko an'lah fa na ny fanoratra na ny fomba fiteny na ny retraretra na ny rafitra ara-piarahamonina ilaina ny psychologie. De tantaraiko, ameko zavatra ohatra anakiray lah zany e, mbô fantatr'elah moa fa tamin'ny fanadihadiana nataon'ny manam-pahaizana na ny gasy na ny vazaha fa ny gasy moa efa nahita an'io zany ny gasy taloha e, ny malagasy taloha nahita hoe, hoy ny malagasy taloha hoe mantsy an'ny zanany, ny lahy hozy izy a vadin-dreniny, ny vavy a vadin-drainy. Ny tiako hatongavana amin'lah de ty, matetika hono a rehefa raha mifankatia tokoa ny ankohonana ka mifankatia amin'ny dadany ny ny zanany vavy na mifankatia amin'ny mamany be ny zanany lahy de rehefa hanambady ireo olona ireo a voasarika lasa mitovitovy toetra mitovitovy bika manendrika amin'ny dadany a le alain'le vehivavy zany azonao ve le tiako tenenina e? Andraso aloha, andraso aloha, andraso aloha. Zany hoe zany le zanako vavy zao a mifankatia be amiko. Fa nareo an, nareo tena mifankahazo, tsy mifanafina, etsetra etsetra, tsy Fa le mahafoy anao zanako izy. lahy ndray a, mifankatia be amin'ny reniny. Ah, zay le de jereonao tsara, hifanamby aminao aho fa raha haka vady ny zanakao lahy de mitovitovy firafitra amin'ny reniny, raha hiaraka amin'ny lehilahy ny zanakao vavy de mitovitovy. Ah, zay zay le filazana amin'ny fokontany zay. Ka teneniko anao hoe hitovitovy aminao aho, aminao le ho alain'ny zanakao vavy ho ekeny ho vadiny. Zay le izy, na amin'ny toetoetra, na amin'ny paozipaozy, Ah, azoko le izy. na ny Azoko, loko, azoko ny lokony. lokony, habebehany, azonao zay. Tena azoko Io zany zavatra tena Ary eo an, eo an. Eo mahatonga anazy zany azonao. Aleo mihitsy aloha sarotiny e. Io no tena sarotiny a. Sarotiny. Tena sarotiny Sarotiny amin'ny fitaizana. Zay tena izy amin'ny fitaizana. Azonao. Azonao. Ary tena mahatonga anazy. Ahoana koa? Manina kosa ianao mamely tampoka e. Andraso aloha, andraso aloha hanazava kosa. Psychologie anao ha. Fa Ianao inona no idirako amin'izany? Mangina ianao. Ay, marary ange. Mangina ianao. Ay, ay, za vonoinao. Ay, ay. Ka ianao manao an'le psychologie azonao. Ah, oka aloha, oka aloha, Ny oka aloha. Ah, ah. Volo tsika mitovitovy. Eny e. Azonao. Ha? Ava velao lazava aloha fa za mbola tsy Mitovitovy fantatro hoe endrika. mbola tsy fantatro hoe naninona akory aho. Ay, Mitovitovy endrika. ay, ay, marary zany. Ah, zavatra ty. Eny e. Oka Ny aloha. zanako vavy a, efa 18 taona ary izy a Ay, oka. Miresadresaka aminao matetitetika, zay le psychologie. Haka vato izy zany zao a. Misy olo tiany. Tsisy aoka aloha psychologie. Tsisy aoka aloha. Psychologie tsisy fanazavana. Tonga dia raha. Tonga dia raha. Aoka aloha. Kay. Ay. Ary hitako io vao ohatran'ny mandalondalo mankany amin'ny lany foana. Misy tsy azonao mihitsy le izy. Tsy azoko ahoana? Maninona kosa ary ianao no ratsy saina? Zanakao anie zanako e. Ha? Tsika ary firy taona mifankafantatra? Hum? Ny ianao Angaha tsika mivady ary- mpihavana? Na tsy mpihavana antsika, zay anie madiso an'le eritreritra anao, zay le madiso, zay mahasimba antsika Malagasy io e. De tsisy intsony zany ny mampinamana. Na fa hifamadika amin'ny zavatra be dia be, efa tsy mifampatoky na resaka vola, tsy mifampatoky na resaka fianakaviana. I, ianao kosa. Andeha ho aiza? Andeha ho aiza? Hitanao zany? Jerena aty ianao! Efa tsy za tsony, eny, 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 efa tsy za. Ho aiza Jerena aty ianao! Za eto. Ohatran'ny olona adala ty. Maizina be iza Marco a! Boum! Mangina be iza Marco a! Boum! Misy resaka ataoko aminao monsieur le commissaire. Oh, baty hein! Resaka hoe inona moa zay e? Fa nga tena hoe tsisy mozika mihitsy ba ina? Izany hoe. Boum! Vaovao! Balika Boom! Fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro, misy jiro entanana, efa miaraka amin'ny radio sy MP3 ary afaka mamahana finday. Manomboka amin'ny 600 ariary monja isan'andro mandra-pahaveninao ny vidiny manontolo. Baliaka, mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, torak'e, natolotr'i Mirimage.